Ny fanontaniana dia hoe, mino ve ianao hoe afaka manova fiainana ny fito dolara na ny sept dollars? Raha mino an'izay ianao an, manana an'ilay sept dollars ianao an, ka afaka manaparitaka ny rohinao an, dia mety be aminao ity système OLSP ity. Tsy mila fahaizana be manao akory, tsy mila hoe mianatra be manao akory na hoe mila mahay teny anglisy be fa manaraka fotsiny ianao ny video atoroko amin'ny pejiko an, ny torolalana rehetrarehetra zay omeko ao an, dia mahay an'ity OLSP ity ianao ary manangona sept dollars non stop. Ahoana ny fanaovana anazy an? Misy rohy antsoina hoe megalink alefako ao amin'ny description ao, raha ohatra hoe efa membre payant anao zany an de ity le izy eto amin'ny ilany ankavanana ety an, ity no copier-nao an, de iny no ataonao aparitaka any amin'ny réseaux sociaux any, tsy mila mividy trafic ianao fa tombony hafa manokana zay raha ohatra ka hanao an'izay ianao, fa manaparitaka, mahay mizara ny rohinao any amin'ny réseaux sociaux ianao an, manana an'le sept dollars sur carte MVola dia afaka manao an'ity business ity ianao, tsotra kely le izy. Araho ny description ny video eo an, misy rohy mitondra anao mankaty amin'ny pejy anankiray ohatr'ity. Na misoratra hafa ny eo amboniny eo how to make automatic commission for life ty a, na le manangona sept dollars, 47 dollars sy ny maro hafa koa any. Dia tonga eto ianao a, dia ampidiro ny adresse email mandeha tsara, cliqueo avy hatrany ilay get instance access, avy eo a tonga ato ianao amin'ny pejy ty le megalink page funnel, dia ny vidin'ity pejy ty a dia sept dollars, sept dollars zay nefany ahafahanao mahazo karazana commission fito maro samihafa, mbola ho avy eo tsika rehefa avy eo fa sept dollars zay ity ilay page funnel vidinao sept dollars de Mitarika anao ahazahoanao commission ambony be, jerentsika ireo porofon'ireo olona marobe ato ambany ato an, misy mahazo hatrany amin'ny soixante mille dollars, misy deux cent sept, misy quatre cent dix huit, cent quatre, mille dollars, io zany an arakaraka ny fahaizanao mizara an'le rohinao, dia raha vonona ianao an, ao anatin'ny carte-nao ny MVola ny sept dollars, dia cliquer-na avy hatrany ilay bouton mavo eto ambany click here to get instance access. Dia rehefa avy eo tonga ato amin'ny page fanaovana paiement ianao, dia ohatrohatran'izao ny endriny an, fenoinao ny anaranao feno ery ambony, ny adresse email, ny numéro téléphone, dia ilay zavatra ho vidianao iny sept dollars vidiny, fa ny anah efa vita. Dia raha ohatra ka hiditra amin'ny sehatra ambonimbony ianao zany an, de afaka mividy an'le étape mega messenger ty an, afaka vidianao ihany koa, raha ohatra ka manam-bola ianao ozy aho fa tsy voatery ianao an fa afaka mijanona amin'iny sept dollars iny fotsiny, de fenoina tsara rehefa mameno an'ilay carte. Ilay numéro 16 an, dia ny aorianan'izay an, ny date d'expiration eto ambany an, ary ny code CVC izay ao ambadiky ny carte-nao iny an, ato amin'ny ilany ato, dia cliquer-na avy hatrany ilay complete order, dia mahazo an'ilay système avy hatrany ianao an, ary tonga dia accès ato amin'ity back office ohatr'izao ity. Dia rehefa tonga ato ianao an, mbola zéro ny commission-nao an, dia eto an ny nombre an'ireo olona mahazo commission isaky ny 24 heures hitantsika ety. Ity système ity an dia monsieur Wayne, araho le vidéo un, izy no tompony an, ary le système. no farany malaza be indrindra amin'izao fotoana izao amin'ny resaka affiliation zany. De izy ity a ny tena hoe izy simple ary tsy vitan'ny hoe simple fa azahoanao commission na de manao commentaire amin'ny Facebook ianao. Mandeha antsika any amin'ny produit anankiray ity hoe Comment Dominator Pro ty a na CD CD Pro a, ty a idiranao dia tonga eto ianao, hitantsika fa efa nahazo 1,25 dollar aho a tamina commentaire vitsivitsy nataoko. De efa omeny eto ty ny étape anaovana anazy a, iaho zao a manana anankiefatra hitantsika ato ty a post ho commenteko a dia mahazo commission koa iaho. De ianao a izy tsy de hoe vola be manao ahoana fa 0,25 na 25 cents no azonao isaky ny commentaire. De tsy tout de suite eo no eo iny fa azontsika miandrimiandry kely ianao a, mety hoe iray andro, 2 andro satria misy fitsirihana ataon'ny zareo mpanao an'le, zany hoe mpanao an'le pub anaovanao an'le commentaire zany a, ho voamarina tsara hoe tena ianao ary mandefa an'le commission automatique am'zay ilay système avy eo. Dia raha hainao ny manao commentaire de midi-bola ianao a, de vao mainka tombony be aty amin'ny OLSP zay ary ny manaparitaka ny rohinao indrindraindrindra de mahazo commission 7 dollar isaky ny manaparitaka ianao. Marobe iny ataontsika hoe produit anankifito iny a azonao tamin'ilay 7 dollar. Raha ohatra ka hiditra amin'ny sehatra ambonimbony ianao a de miditra ato amin'ny produit ato ambadika ato amin'ilay hoe discover more ato ty a, ato a misy produit marobe samihafa, misy an'ity list building megalink ty a, misy any vertical video a, team builder, mega messenger, ity le 30 dollar le vao teo iny a, le atao isam-bolana de azahoanao 14 dollar isaky ny olona ity zany 27 dollar ny vidiny a dia azahoanao 14 dollar isaky ny lafo amin'ny olona ambaninao sy ny ambaniny ambaninao azahoanao 14 dollar daholo. Fa raha ohatra ka tsy mazava aminao le izy de ty sary ty no tena manazava anazy aminao. Iny megalink tsika iny na le lien tokana antsika iny a, iny a ahafahanao manana accès am'ireto produit rehetrarehetra reto. Dia ny megalink zay eto amin'ny faharoa misy anazy a hitantsika de ny vidiny a 7 dollar de isaky ny misy olona manao inscription na ataontsika mividy an'ilay produit avy any aminao zany a dia mahazo 7 dollar ianao fa ny olona ambaniny indray tsy azahoanao intsony zany, zay mahasamihafa anazy. De ty a no tiako hi-focus am'ty tsika malagasy a le megalink aloha de rehefa mahazo commission maromaro ianao a hoe 7 dollar non stop a de afaka miditra amin'ny dingana manaraka ohatra hoe mega messenger le idirantsika teo iny fa izy io manko tonga de produit miaraka team builder zay ny anarany a dia am'izay fotoana izay ianao a tonga ato anatin'ity de hitantsika amin'ny vidiny a eto zany efa team builder indray ilay izy a ny vidiny a 197 dollar par mois zany ny alohanao na 1997 dollar par an de ato ianao a afaka mahazo commission marobe hitantsika io a misy commission marobe a na level un zay na ny level deux a hitantsika misy commission be dia be mbola misy commission azonao amin'ny OLSP système zany a de manomboka amin'ny 7 dollar ka hatrany amin'ny 2500 dollar par olona zany raha ohatra ka misy an'le olona miditra avy hatrany am'le am'le level ambonimbony na le ataontsika hoe le high ticket program. Dia ianao a ny ny teneniko antsika hozy a aza mbola maika am'ty team builder ty aloha zany fa aleo aloha manangana ekipa ato tsika dia miakatra moramora avy eo, zany hoe 7 dollar foana nangonina, 7 dollar foana nangonina, efa avy eo anao a afaka sady mividy trafic de miditra amin'ny ambonimbony. Misy an'ity trafic eto ambany ety. Afaka miakatra haingana be ianao zany raha ohatra ka miditra amin'ity. Misy ny trafic rotateur ty, 47 dollars par mois, reo zao de efa afaka idiranao a, ary reo produit reo a de hitanao ato daholo de afaka idiranao reo a, de misy torolalana ao. Ty zao le trafic rotateur teo a, afaka vidianao iny a de azonao iny produit iny dia afaka miditra ao anatiny ao anao, fa safidy moa iny, safidy iny, fa ny tiako tenenina, aleo aloha tsika hi-focus am'lay Megalink, le produit voalohany eto ty. De isaka ny mahalafo anao 7 dollars, isaka mahalafo anao 7 dollars, afaka isaka mahalafo anao mahazo 7 dollars, zay ny tanjona. Ary rehefa hanao ny retrait a dia paramétrena tsara aloha lay atao ambony a amin'ny profil anao ato ambony, fenoina tsara lay first name, ny last name, fanampin'anarana sy ny anarana, ny anarana lavabe amindray iny, de ny adresse email, de ny numéro téléphone. Country ty ajanony États-Unis eo a, dia asivy ny adressinao après eto amin'ny ilany eto, dia ny rohinao igny atao ato ambany a, dia manaova safidy Wise aloha méthode de paiement, fa PayPal fa tsy misy. Karazany telo zany ny mode de paiement ato a. Raha mana compte bancaire anao de tonga dia fenoy am'le wire na transfert bancaire, dia ny Wise de atao adresse email. Afaka mi-créer compte Wise atsika, fa ataovy adresy any any États-Unis le izy, zany hoe ny firenena ataovy any États-Unis, fa ny ankoatran'izay ataovinao adressinao. Dia PayPal, raha manana compte PayPal ianao a de alefao eo ihany koa, fa raha tsy manana anao a aza miditra amin'io a. Madagasikara mbola tsy ao anatin'ny zone PayPal taorian'ny Covid sy ny namany nakaty zareo, somary hentitra be mihitsy a. Ny anahy compte-ko efa nandeha nanomboka 2014 nakaty a, lasa bloqué ihany nanampiana an'ireo namana tamin'ny Covid iny a. Nisy olona nanao transfert 200 pounds de bloqué-ny zareo any le compte a, nefa ny saika eo mba hanampiana an'ireo guide namana taty Ranomafana le izy, de voatery naverina le vola, de bloqué ihany, nefa le compte koa tsy mbola afaka niverina hatramin'izao iny zany. Mode de paiement fa efa nifampiresaka amin'ny zareo support aho a, de miezaka, fa ny Wise afaka manao transfert mankany amin'ny banque reo, zany hoe ataontsika Wise zany a, de afaka mi-créer compte am'ty tsika, de virer-ndreo zareo direct mankany amin'ny banquenao zany a. Rehefa mahafeno an'ireto information takian'ireto ianao a, dia afaka vireny ho antsika zay manana compte bancaire zany a, tonga de mety be mihitsy a izy ty, ary tonga dia raisinao any amin'ny compte bancaire anao. Dia miteny retrait zay tsika ato amin'ny commission misy anazy a, dia hitantsika reo source n'ireo commission rehetrarehetra ao ambany a misy anao ao. Tenenina eto a, 50 dollars ny minimum ny retrait zany. Afaka izy rehefa mahafeno 50 dollars anao zany de afaka manao retrait a, de isaky ny am'zoma amy 5 ariva amin'ny lera any Angleterre zany a no andefasanao an'ilay manao an'ilay demande de paiement anao zany. Ny paiement azonao amin'ny herinandro manaraka ao zany, aorian'ny 30 jours ny idiranao mpikambana zany a, dia afaka manao an'ilay retrait foana ianao a isaky ny aorian'ny 30 jours. Dia ohatr'izay le izy zany a, mba hampilamina an'le système mahatonga zareo a miteny an'io zany, fa ato a tsotra kely izy a, ary afa azo atao tsara miakatra haingakaingana be ato anatin'ity système ty. Hamaranako anazy a, dia misy bonus, dia tsy inona zay fa ty blog ty a mampianatra anao a, ty le vidéo amy teny anglisy manazava an'le système ankapobeny a, ohatra ny zavatra teneniko teo rehetra no teneniny ao. De ty ny rohy idirana, bouton moa zany raha ohatra hiditra anao, fa nafoheziko étape telo ireto a ny étape atao a. Eo aloha ny fidirana ny système, faharoan'izay a dia fividianana trafic raha na fanaovana trafic. gratuit zany raha ohatra ka tsy mbola manana ny moyen hividianana trafic ianao. Fahatelo dia ny paramétrage ny compte Wise-nao, cliquer-nao eto zany dia afaka mi-créer compte Wise ianao dia misy bonus manaraka fa fomba fanaovana trafic amin'ny alalan'ny solo ad ny fiteny anazy. Dia ity vidéo ity manoro ny fomba fanaovana an'izay solo ad zay ary misy source na solo ad maromaro ireto afaka idiranao dia sy ny prix-ny ao anatiny ao koa. Fa le free traffic reto izy aby: free lead system, lead lighting, eo ihany koa ny global money line, ny million lead for free, dia reo afaka nao idirana ankoatra ny réseaux sociaux zay mahazatra antsika: Webtalk, Twitter, Instagram, VK, Pinterest, Timbre, dia ary misy maro any, ny Facebook sy ny TikTok mbola any afaka mbola afaka mbola ataonao daholo zay rehetra zay. Dia ty moa zany misy famintinana eto ary ny amaranako anazy tanteraka dia hoe amina sehatra na business en ligne dia vidéo ohatr'izao dia vidéo natao hanoro lalana anao fotsiny mifampizara an'ireo traikefa sy zavatra tokony hianaranao fa tsy conseil na investissement zany. De manaova fikarohana manokana anao ny tenanao aloha zay vao miditra amina sehatra business anankiray. Ianao tompon'andraikitra foana amin'ny décision zay ataonao na raisinao ary ianao ihany no mi-clique eo, dikan'izay misy condition fenoinao ao zay, cocher-nao iny le hoe terme and condition iny, dikan'izay ianao arohin'iny, voarohin'iny ianao rehefa mi-s'inscrire amina site anankiray. Dia mila fantatsika tsara zany zay fepetra zay mba tsy hanaonao foana ianao fa fantaro tsara aloha ny zavatra ataonao vao miditra amina système anankiray ianao. Ary ity ny contact koa raha ohatra ka hifandray amiko raha mila fanazavana na hoe fa zavatra tsy azonao na hoe mila alefa any aminao lay sary lay naf- fanazavana manazava ny rehetrarehetra teo ohatran'ity sy lay iray faharoa team builder eto. Ary mifandraisa ihany koa amin'ny Facebook groupe officiel ny système zay efa mahatratra 142 900 ny mpikambana ato zany am'izao ato ny ahitanao an'ireo porofo sy le hoe inona ny ataontsika hoe hetsika manaraka ataon'ny tompon'ny système ohatran'ny hitantsika eto ireo sy ny daty sy ny calendrier misy an'le izy zany. Ary ato ny ahitanao an'ireo porofo maro samihafa ataon'ny mpikambana sy ny commentaire ataon'ny mpikambana zay azahoana vola, hitantsika ohatran'ny eto 25 cents isaky ny commentaire tsirairay avy, ankoatran'ilay fizarana an'le rohy zay azahoana 7 dollars isaky ny mahalafo an'ilay rohinao ianao. De hitantsika preuve de paiement reo olona maro samihafa any, hitantsika maro samihafa mihitsy ireo reo reo dia ty zao ny anahy le farany tamin'ny mbola 34,15 de hitantsika fa 34,65 izy zao. De hitantsika reo ary misy ireto ny olona fa manana commission ambony be ao anatin'le système. De ny tompon'ny système dia manao mampanao hitanao na de mbola tsy nahatafiditra zany nahalafo an'le Megalink ianao de efa misy miditra commentaire Facebook fotsiny io dia mi-j'aime anao manao commentaire eny de efa mety foana de araho foana ny commentaire rehetrarehetra eny. Iny no amaranako ny vidéo ary mirary soa amin'ny vidéo manaraka indray, vidéo fahatelo. Veloma tompoko.